Ia, faly magnano mbala tsara antsika jiaby eto Madagasikara, za indrindra ny tanora, ary arahabaigny koa antsika jiaby agnatin'ny tokantragno tsiraikaraika agny. Cédric, président ny CRJ aty amin'ny région Diana. Ny any ty misy hafitra maromaro avy amin'ny tanora ampitaigna amin'ny Andriamatoa Filohan'ny Fagnavaozagna sy Andriamatoa PM ary ny ireo mpitantagna ny ffkm. Eto ma miala tsiny izy koa mandray fivolagnana eto, ndraikindraiky misy solafaka na volagniny agnatin'ny statut nalefa agny ma ampagnajagna tanteraka agnanaovagna video ty, hafatra mandeha aminareo mpitondra. Ny voalohany ankasitrahagna ny filohan'ny fagnavaozagna tagnatin'ny fanjava vitsivitsy maromaro zegny fa nisy raha niôva hely Madagasikara. Fa kanefa mbala misy raha maro koa ma ny miambigna antsika, jolabe nilomagno riaka zegny, be ny vita fa ny lagnilagniny mbola eraka nidigny. Ny hafatra voalohany avy aty aminay tanora, indrindra indrindra amin'ny province d'Antsiranana amin'ny faritr'i Diana, ombiagna manao Andriamatoa Colonel, Président ny Fagnavaozagna tonga aminay eto, hitanay fa maromaro tany nitezinao fa ny any Diana indrindra Diego an-tampon-tanàgna Diego ein, mbala tsy hitanay ombiagna anao havy. Zahay tanora fa miandrandra anao eto. Lasa tompony magniry ny atiny zahay Diana aty indrindra Diego, tompon'andraikitra tamin'ny tologno indesigna agnova Madagascar nefa ndraiky tsy hitanay ombiagna anao avy, tsy hainay ombiagna anao avy. Zay efa miandrandra vy anao, tongava eky anao fa zay tanora fa sarotra miambigna anao eto. Magnarakarak'izegny karaha zegny koa ny PM, zay efa miambigny ny fahavianareo handalo hitafatafa, hikoragna, hitsidiky. Fanatri-tava aminay tanoran'i Diego Diana eto amin'ny faritry ny Région Diana eto Diego an-tampon-tanàgna. Ary agnisan'ny apetrako fangatahagna raha ohatra anao ho avy, anao mihitsy no tegna tadiavinay. Anao no tadiavinay miaraka amin'ny PM, Minisitry ny Fagnavaozagna mba ho tonga aminay Diego eto. Indrindra Diego eto. Ary magnarakarak'izegny, Izy koa ho avy anao, tianay ny solontegna avy amin'ny Nosy Be, Ambanja, Ambilobe, Diego de manam antsika eto. Satria tsy zay Diego ein eto fo miandrandra avianao zegny fa mba fariparatsiny mba misy tanora dimy avy Nosy Be, dimy avy Ambanja, dimy avy Ambilobe, dimy avy amin'ny Diego de mba anareo mpitondra fanjakana no miantoko. Satria mba tanora namanay ny grève tamin'ny tadian-drano fagnavoazana zegny taron'olo Nosy Be zegny, ny Ambilobe, ny Ambanja ary ny Diego de tianay mba tonga eto anareo miantoka izy mba hifanatri-tava angala huis clos mintsy anao hikoragna aminay. Eto tsy hagnilika reo mpianatra ny université namanay amin-kira agny satria fa hainay reo azo audience, tsy hagniliky reo Gen Z fa hainay ma zay jiaby samy Gen Z fa tianay kokoa zegny ny tanora agnatin'ny dianà mba hifanatri-tava angala huis clos hifampikoragna antsika amin'ny fagnavaozagna fampivoaragna ity Madagasikara anintsika ty. Andriamatoa Filohan'ny Fagnavaozagna, izy koa vision-nao tampivoatra Madagasikara, objectif-nao tampivoatra Madagasikara, lombolombony zegny ninay tanora, indrindra amin'ny faritr'i Diana, izay fehezin'ny andraikitry maha Président-n'ny CRJ za, Conseil Régional ny jeunesse amin'ny faritr'i Diana zegny, tianay ary angatahinay ma mba dimy amin'ny solontegnan'i Nosy Be, dimy amin'Ambanja, dimy amin'ny Ambilobe, dimy amin'ny Diego de, anareo mpitondra fanjakana no miantoka izy, hifanatri-tava, hitavatava, hikoragna antsika hagnano huis clos, ny Président ny Fagnavaozagna sy ny PM ny Fagnavaozagna ary Ministre ny Fagnavaozagna. Magnarakaraka zegny koa, takinay Andriamatoa Filoha mba ampitomboagna isany ny comité de pilotage na comité de suivi ny concertation nationale de la jeunesse igny mba tsy tsôta fo na enigny no solontegnanay tanora agnatiny ao satria koragnintsika eto matetiky fa ny tanora ny izao ny firenena ankehitriny firenena tanora no tokony handray andraikitry ze minisitra magnano kabaro. Na anao Andriamatoa Filoha magnano kabaro na ny PM dia mivolagna hoe mandraisa andraikitry anareo tanora. Ka takinay zegny mba ampitomboigny isany le olo niteneninao tamin'ny concertation nationale hoe comité de pilotage igny mba ampitomboa nombre anazy, Andriamatoa Filoha. Aza atao enigny fo, aza atao tsôta fo fa mba ataova 24. Managna 24 régions atsika, mba ataova 24 ny olo agnatin'ny comité de pilotage magnampy FFKM amizay concertation, am comité de pilotage de concertation nationale zegny. De magnarakaraky zegny ma amin'ny FFKM, sarotiny ma zay tanora amin'ny hevitrinay igny. Marigny Andriamatoa Filoha fa nivolagna hoe za hihitrika agnatinao hiaro hevitrinareo, ary karaha zegny koa ny ministère ny jeunesse ankasitrahagny ireo amizegny, ary karaha zegny koa ma i PM nivolagna fa hiarovagna zay hevitrinareo zay tapaka anareo tamin'ny concertation nationale. Eto zay mbala magnamafy, nagnino ma izy koa mba zay tanora e, mba 50% ny tanora mandrafitry ny agnatanteraka zay concertation nationale zay niarahana amin'ny FFKM zay, 50% zay tantagnan'ny FFKM, 50% avy amin'ny tanora. Maro hevitrinay teny mbala ampidirigna aminazy io ma satria zay no tokony ho tompon'andraikitry, de aleo mba ampidira zahay namanareo mikarakara ny concertation zay andrekatinareo. Ka hiafitra ty ma atsipiko aminareo ray aman-dreny, satria anareo mitantagna mahazo karakory ny fomba andaminagna ity Madagasikara antsika ty amizay rako tokony vitanareo, fa zay tanora koa managna angovo, managna fo, managna tsinom-pagnahy agnatanteraka zay tokony vitanay. Ka mbala magnatsipy fangatahagna za hoe ampitomboa nombre ny comité de pilotage fa aza atao six, fa antsika managna 22, 24 régions, mba tokony jeune 24 zegny agnatin'ny comité de pilotage magnatanteraka io concertation iarahana amin'ny FFKM io. De ny farany tegna farany, antegna maha tanora tsy maintsy hiova olon-dehibe ndro hafa io. Ny fahitanay ezaka nataonao momba SECREN, ary fahitanay koa ezaka ataonao amin'ity faritrinay Diana, Andriamatoa Filoha, fa mbala tianay kitigny tantaragna malakilaky ny momba io SIRAMA sy SECREN io, satria ray aman-dreninay no miasa ao, babanay no miasa ao, zokinay no miasa ao. Tianay zagny ny anamboarantsika izy malaky dia malaky ampiroborobo ty Madagasikara, indrindra zay mifarana avaratra ty, de tianay zegny anamboarantsika izy malakilaky. Ka eto ampamaragnana zaho mitodiky manokana amin'ny tanorany Diana, indrindra province d'Antsiranana, ino tambagnatsika tsy andray andraikitry, ino tambagnatsika tsy hiasa araka tokony ho izy amin'ny maha tanora antsika amin'ity fampivoarana firenena ty? Ka ino tambagnanao tsy partage vidéo mba tonga amin'ny tompon'andraikitra agny ahita i vidéo io, mba hahatonga izy atsapa fa marigny tokoa zavatra koragniko eto agnatrehantsika jiaby agnatin'ny Facebook, réseaux sociaux ato. Ary ny farany dia farany, araho ny page-tsika fa maro activité tokony andraisantsika andraikitry, araho ny compte Facebook-ntsika tokony andraisantsika andraikitry fa maro ny activité iarahantsika magnano aminany ao. Ny tsy vitan'izao avako aby e, iarahantsika magnano. Ka eto ampamaragnana za, raha ohatra misy teny ma natafitonony de ialagna tsigny amintsika tsaraikaraiky. Tompoko lahy sy tompoko vavy, veloma vetivety.